tiantsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tiantsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no itsongoantsika isandro vaky. Tiantsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Délivre-nous de tout. Fasisika toa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fa olo raika tokoatrany isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra izay soa lay mpiandrony tsara nanolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy e sambatra tsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanio. Andriamanitra, afa ireo ao tompo ô, vaingana monjy ahy, ianao mpitahy sy mpagnafakahy, aza ela ry tompo. Salamo fahasivambinimpolo. Magnano mbola tsara finaritra kory alatsika mianakavy zay mpakafy mpagnaraka ny radio fagniry amin'izao fotoagna izao ty. Tolorana fiarabagna antsika jiaby tratran'ny ti alahady fa valambin'ny folo tsotra mandavantaogno amin'ny taogno di izay alahady andalignantsika ny finoagna. Omeny eglizy loha hevitry atsika amin'ity herignandra fa valambin'ny folo ty dia ny hoe ny vola natao anompo fa tsy ho tompoigny. Horegnintsika amin'ireo tenin'Andriamanitra telo arosin'ny eglizy amin'ity andrany any ity ny famelabelarana famoaboasana izegny loha hevitra zegny arahiny fampianarany ray aman-dreny archeveka monseigneur Benjamin Marc Ramarson, ndao ary ho tandrignesantsika ny tenin'Andriamanitra sy ny fampianarana. Vaky teny masina voalohany, boky ny mpitory teny. Zava-poana dia zava-poana, hoy ny mpitory teny. Zava-poana dia zava-poana. Zava-poana ny zavatra rehetra. Fa olona nanampatra tamin'ny asany. Fa endrena amampalalana sy fahakingana. Ka dia mamela ny vokatry ny asany. Ho anjaran'ny olona tsy ny sasatra tamin'ny zany akory. Izany indray koa dia zava-poana sy loza lehibe. Inona tokoa moa no azon'ny olona amin'ny asany rehetra sy amin'ny ahiahim-pony rehetra izay nanasatra azy taty ambanin'ny masoandro? Fa ny androny fahoriana avokoa, ny raharahany fahasorisoriana fotsiny, ny alina avy no tsy hitsarany fony. Zava-poana ihany koa izany. Izany ary ny teniny tompo isaorana ny Andriamanitra. Masha,
Taratasin masnday pola apostol wan kristiana tan kolos. Ri kristiana havana. Raha niarantsangana tamin'ny kristy ianareo dia zavatra ny ambony amin'izay toerany eo ankavanan'Andriamanitra no katsaho. Ny zavatra ny ambony no ankafizo fa asan'ny zavatra ny tany. Fa maty ianareo ary miara-miafina amin'ny kristy ao amin'Andriamanitra ny fiainanareo. Fa rehefa iseho i kristy izay fiainantsika. Voiaramiseho aminy amboninahitra koa ianareo. Koa ataovy maty ny ratsambato anareo dia ny ety an-tany izany hoe ny fijangajangana, ny fahalotoana, ny fahavetavetana, ny faniriandratsy ary ny filandratsin'ny nofo izay fanompoan-tsampy. Aza mifandainga ianareo fa efa narianareo ny olombelona taloha mba amin'ny asany ary efa notafianareo ny olombaovao izay havoizina ao amin'ny fahalalana lavorary araka ny endrika ilay nahary azy. Ka tsy mahalala intsony izay ho jentily na jody, voafora na tsy voafora, barbariana na sita, mpanompo na olonafaka, fa izao ihany. I kristy no zavatra rehetra ao amin'izy rehetra. Izany ary ny tenin'ny tompo. Isaorana ny Andriamanitra. Alleluia! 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 Velomo tatoni tumpu. Alleluia! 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 Velomo tatoni tumpu. Alleluia! Vovô mafaly dia Jesosy Kristy tompontsika araka ny soratan'ny masinda Luka ao amin'ny toko fa 20. Tamin'ny izany andro izany, nisy olo iray tao amin'ny vahoaka nanao tamin'i Jesosy hoe: "Ry mpampianatra,
mba ilazao kely ny rahalahiko izara ny lovanay amiko. Fa hoy Jesosy taminy, rahalehilahy io, iza moa nanendry ahy ho mpitsara sy ho mpizara aminareo? Ary hoy izy tamin'ny olona, tandremo tsara tsy ho azon'ny fahihirana ianareo, fa nian'ny olona tsy miankiny amin'ny habetsahan'izay anagnany. Dia nanao fanoharana tamin'izy ireo izy ka nanao hoe, nanantany nahavokatra be ity lehilahy mpanankarena anankiray ka velona eritreritra toy izao, inona re no ataoko fa tsy manantoerana amoriako ny vokatra ao ity? Dia hoy izy, izao lahy no andeha ataoko, horavako ny toerambariko ka anao lehibe kokoa aho, dia angoniko ao daholo rehefa mety ho vokatro sy fananako rehetra, ary holazaiko amin'ny fagnahiko hoe, ry fagnahiko, manam-panagnina be ampy ho amin'ny taona maro ianao, ka miala sasatra, mihinana, misotroa, manaova fihinanam-be. Fa hoy kosa Andriamanitra taminy, ry adala, anio aligny ihany dia alagna aminao ny fagnahinao, ka ho aniza ary izay novorinao? Toy izany ny olona izay manankarena ho amin'ny tenany ihany, fa tsy mba miary eo amin'Andriamanitra. Izany ary kankalazantsika ny tenin'ny Tompo. Verany eo anao ry Kristy. Ry kristianina havana, raha tamin'ny alahady lasa teo namakafaka ny fototra ny fiainantsika isika amma kristianina sika, amma zanak'Andriamanitra sika, ka mpanaradian'i Kristy, Kristy mpiarabelona isika izao no fahazavana sy fanilo, ka noalalintsika tamin'ny alahady lasa teo fa nivavaka ny loharano sy fototra ny fiainantsika, ary ny fakafaka isika ny mikasika an'izay vavaka izay marina sy ho vita indray mandeha ny fandalinana ny fototra sy ny loharano ny fiainana. Fa zavatra maro no nyresa antsika tamin'izay, nolazaisika fa ray no Andriamanitsika ka fampitrahofana amin'Andriamanitra ny vavaka, ka zare antahanta tahaka ny i Abrahama sy Andriamanitra tamin'ny bokyn'ny Genesy ny fakafaka isika. Ka raha ray tokoa ary Andriamanitra Baba, Aba Andriamanitra, dia iantefany ny vavaka zay, ka i Jesoa no mampianatra sika anio vavaka zay ataosika, dia ho vavaka raina any an-danitra io, zay azo lazaina fa famitinana an'izay mahazanak'Andriamanitra sika zay. Ka ny tapany voalohany hoy isika dia fiderahana sy fanomezana an'Andriamanitra, fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra, fampanjakana azy eo anivon'ny fiainantsika. Ka zay no azo lazaina fa tena programa misy amin'ny mahazanak'Andriamanitra ny tapany voalohany. Raha atao amin'ny teny mahazatra dia lalana izorantsika amin'ny fiainantsika io tapany voalohany io, ka raha izay koa ny tapany faharoa zay anehontsika an'izay fiainantsika andavanandro izay amin'ny lalan'ny vavaka. Ary ny nambarantsika koa fa fitokisana an'Andriamanitra ny vavaka, satria ray Baba izy, ary mila faharetana izay vavaka zay, ary vavaka iaignana, ivelomana zay ny vavaka tsika, fa sy vavaka tononona fotsiny na sentosento ao am-po, ary zay no antony mahatonga tsika mampanjaka ny fifamelan-keloka, ary mampanjaka ny famindrapo zay loharano sy fototra ny fiadanana sy ny fandriam-pahalemana, ka mahatonga tsika ho taranaka mpanorona eo amin'ny fiainantsika andavanandro, ahatonga sika eglizy olona velona zay manorina eglizy tranoben'Andriamanitra, de sinona fa ny fanjakan'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika andavanandro. Ka amin'izao alahady
8 mandavataona izao andalina sika ny finoantsika hoy isika ary tsy misy lafi-piainana sy voadinika amin'ny fandalina mpinoana ataosika satria izay ny maha katolika sika katolika aho mandalina ny finoako katolika aho mivelona ny finoako katolika aho mandray atanana ny finoako katolika aho mankalaza ny finoako katolika aho mizara ny finoako ka anisan'ny fototra ny fiainana ihany koa na dia ara-nofo satria isika dia sady vatana fanahy no saina olona manontolo sy ny olon-drehetra no navotan'ny kristy ary zay no alalintsika amin'ny alalan'ny chapelle mobile ilay fanaovantsika chapelle kandinentsika ny mistery ny fanavotana antsika manontolo de ny mistery fahatongavanao nofo tonga nofo ny zanak'andriamanitra eo anivosika izy ary de nanolotra ny ainy mistery mampalahelo ary sy nanolotra ny aina izy fa sady ihany koa nampianatra sika ny fiainana ary faratampony amin'izay hoy isika ny vavaka dia ny mistery fahazavana ibanjinantsika ny fiainan'ny kristy manontolo tamin'izy eto tany ary ibanjinantsika ihany koa ny mistery be voninahitra mistery fahefatra ka anisan'ny hozatra ny fiainana araka ny fantatrasika ny vola ny vola zay azo lazaina fa manahirana antsika amin'izao fotoana izao ka apetraka ny Jesoa mazava sara ary apetraka ny eglizy ny fotom-pampianarana amin'ny mikasika an'izay vola izay amin'ny alalan'ny vakiteny telo marina sy ho vita sika eto no andalina anazy manontolo fa ny votoato-kevitra dia hitasika amin'ny fampianaran'i Jesoa raha nisy olona anankiray nanatona azy ka nanontany an'i Jesoa ry mpampianatro mba ilazao kely ny rahalahiko izara ny lovana y amiko de hoy Jesoa raha lehilahy iza monina nindray ho mpitsara na ho mpizara aminareo ary hoy izy tamin'ny olona tandremotsara azo ny faherany ainareo fa ny ain'olombelona tsy mba miankina amin'ny abetsahan'ny fananany dia nisy ny fanoharana nataony ka inona ny famitinana an'ireo de ilay lohevitra nambara teo am-piandohana oka ny vola sy otopoina fa anompo ny arena ilaina ny arena ary matetika nisy ny fampianarana arena ny arena raha mamokatra ary mamokatra ho an'ny be sy ny maro ny arena zany dia hoentina anompo fa tsy hotompoina ka ahafahatsika mivelona ny mahazanak'andriamanitra araka ny fampianarana nataosika tamin'ny alahady lahatra teo sy vato misakana amin'ny finoana ny arena zary vato misakana izy raha zary andriamanitra ary io averimberiny eveka amin'ny fampianarany satria mivoana amin'izao fotoana izao nanjary ny vola no nanjary andriamanitra ary avy amin'io vola io no andrafetana ny tsiainany ka diso isika amin'izay satria ao amin'andriamanitra araka ny fampianarana tamin'ny alahady lasa teo amin'ny alalan'ny fifampitra hofa tsika amin'andriamanitra ary zay no navoan'ny Sodoma sy Gomora satria nieritreritra izy ireo fa mahavita tena raha manana ny arena sy ny arena zany no rasy fa ny fosika no rasy ka manjary potika ny fiainatsika ary de zay no ananara ny mpanoratra ny boky ny eklesiastika na koelety amin'ny vakiteny voalohany zava-poana de zava-poana ny zava-drehetra fa satria andriamanitra ny fototrany ka raha ny zava-poana no manjary atao fototra dia
potika koa ny fiainantsika. Ka izay ny fampianarana amintsika ary amin'izao alahady fahavalo ambin'ny folo mandavan-taona izao, ry kristianina havana, aoka isika andiny tena aiza ny toerany arena eo amin'ny fiainantsika, raha nangala ny plasin'Andriamanitra ny arena, raha ny vola no nazary Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika, de fataro fa zava-poana zay ny fiainantsika, potika ny fiainantsika, ary dia tsy magaga raha lazai ny masindapiera fa ny vola ny loharano pahotana, ary ny fahotana tadidisika ny fandalinana nataosika tamin'ny karemy araka ny afatry ny papa, fa ny fahotana no manapotika ny fiainantsika, manapotika nyzao tontolo iainantsika, manapotika ny zavaboary. Hitasika izany noho ny fitiavana ny arena io, voapotika ny environnement na hitasika amin'ny toerana misy ny fitrandrahana maro isan-karazany, ary de zay no mahatonga sika potika, na dia amin'ny fanaovana charbon aza, ilaisika ny charbon, kanefa nanjary charbon no fototra ny fiainana, dia potena ny zavaboary, de hitasika izany. Ka raha izay koa noho ny vola, dia ahilikilika ny hafa, isakisaina ny zo, isakisaina ny rariny sy ny isiny, noho izay vola izay noho ny arena, dia manjary potika ny tontolom-piainantsika, ary dia korotandava ny fiainam-pianakaviana, korotandava ny fiarahamonina, korotana ny firenena, satria sy napetraka amin'ny tena toerany ny arena, fa nanjary ny arena ny tompoina, fa sy Andriamanitra loharanin'izay arena zay. Mila fibebahana ho ineveka izao fiainantsika izao, fa indrindra amin'ny dingana tiatsika atao, hidirasika amin'izay enimpolo taona fankalazana ny fahaenimpolo taona ny fahaleovantena, ka ametrahasika an'izay firenesika zay. Mila fibebahana sika mba ny olona no arena voalohany, ka noho izany raha ny olona ny arena voalohany de manana asina izy, ka aoka ikasahasika ny fampazakana ny rariny sy ny isiny raha ny vola no arena. Ary dia izay no ananaran'ny masindahipoly antsika ao amin'ny vakiteny faharoa raha manohiny ny fampianarany ho an'ny kristianina tany Kolosy, zay efa natomboka sika tamin'ny alahady lasa teo. Ka ho indrindra i masindahipoly ny zavatra any ambony no misy an'i Jesoa, hitoeran'i Jesoa no kasao, dikan'izay tsy hoe tokony hanynofinofo sika ka sy karakara ny zavatra eto tany, diso izay ny tadiaviny, dia ny référence ny zavatra eto tany dia any an-danitra, izay ny dikan'io, ary zay no fiainantsika, ary zay no asoantsika, ka raha référence i Kristy dia dikan'izay ho taranaka mpanorona tokoa isika, ka manorona tontolo iainana vaovao zay ikarakarana sy kolokoloana ny zavaboary, ary ny zavaboary kolokolo isika no mamelona atsika. Ary dia izay ihany koa raha i Kristy no référence, raha i Kristy no kasaisika, dia ny tontolom-piainantsika miova ho vaovao, ka zavaboary vaovao isika, ka mirindra ny fifandraisantsika, satria anao ny marina isika, ampanjaka ny rariny sy ny isiny isika, hikasaka ny soiombonana isika, ka amin'izay dia ifamelaheloka ary ampanjaka ny famindrapo isika, ary zay ny lalana mandeha amin'ny fihavanana marina, zay kasaisika apetraka tsara amin'izao fankalazana ny fahaenimpolo taona ny nazahoasika ny fahaleovantena. Ka ny arena sika amin'izay dia arena asoan'ny be sy ny maro, araka ny lazaisika teo hoe arena ny arena raha mamokatra ho an'ny be sy ny maro, raha tena voavokatra tsara izy, arena ny arena raha mamokatra, ary raha mamokatra ho an'ny be sy ny maro, amin'izay dia mirindra ny tontolo mpifandraisantsika ka hatra amin'ny ny tontolo mpinoantsika aza, satria ampivelatra ny mahaolona sy ny olona manontolo, ary ny olon-drehetra amin'izay. Ry Jesoa Tompo, amin'izao andro
ampisehivana ho anay fa tena zava-dehibe antony fiainana izaho de sinina fa ny arena ilaina ny arena fa ny arena sy otopoina fa hanompo de ampioary zahay ahikasaka mandrakariva ny fanjakanao araka ny afatry masindahapoly zay itoeran'ny kristy no ikatsao ka izay toeran'ny kristy de toerana misy ny marina ny toerana misy ny kristy de toerana misy fampazakana ny rariny sy misiny ny toerana misy an'ny kristy dia ny toerana fikasana mandrakariva ny fifanasoavana sy ny soiombonana ry jesos tompo sakano ary zahay sy raikipo amin'ny arena mandalo amin'ny arena mamitaka fa ny arena tena izy dianao ka entehitra aminao mandrakarivana izahay ka amin'izay dia o eov eglizy olona velona tokoa izahay ka zary kristy mpiarabelona amin'ny olona mampanjaka ny rariny sy ny hisiny ary de ho fahazavahana sy fanilo ary fanasina an'ireo manodidina anay ka anorona eto ia izahay eglizy tranoben'andriamanitra ka anitatra ny fanjakanao amin'ny fiainanay manontolo ka dia ho taranaka mpanorona tokoa any izahay mpanorona ny fanjakanao aoka tanteraka izany amin'ny anarany ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina amen tsy atsika fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika tsisika fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika no izyko atsika sandry vaky sy asantsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanyketsa ipoiran'ny vocation déploie ton cœur et viens nous sauver délivre-nous de sisika tokoa fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika fa olo raika tokoatra isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa andriamanitra izy soa lay mpiantony tsara nanolotra ny aina olo raiky ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra sika mahasapa an'izay olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamireny olo araiky ao amin'ny kristy fandaram-pampianarana iarahnao amin'ny son excellence monseigneur benjamin mari karamarson eto amin'ny radio fania à toi Dieu